Alefa, alefa Barea, alefa Barea, alefa Barea, alefa, aza kamokamo e. Za raha nazoto niakatra eto. Salama, monsieur Rijarakoto, faly miaraba ohatrany efa elaela anao tsy hitako a. Rijarakoto iza moa zay olony zay fa tena tsy tadidiko a. Napaka kely aza lafa tena ohatrany lava le izy a. Tsy nandrangitra mihitsy le izy teo tam'le Maroka. Bon, ao ianareo e. Olona dimy, enina, miakatra tsy moramora ny dozy. Taky ny alcool ihany. Ka de ny fandarana tokony atao rapitso, tonga de vitaitsika zao alina zao, satria ny mazava ho azy fa tsy maintsy resaka momba an'izany atao hoe la poisse zany tsika, resaka momba an'izany atao hoe Barea zany tsika. Ka mialatsiny raha ohatra somary nitapahana kely aloha le io, fa tovolahy lava o zany manko no tena farany mahatsiravina na mijery azy aza. De za mahita an'ireny tovolahy manao peratra ngeda be ohatry mivaratra reny, manahirana mijery azy. Akory lahy, akory ly. Ah, mbola tsara, akory sa akory nareo minakavy amindreny any zay moa filaza azy ry India Antelme. Akory tsika ao an-tanàna, akory, salama daoly. Tondra ny teny firarintsoa foana ho atsika mianakavy na inona na inona zavatra miseho eo amin'ny fiainana mandalo amin'ny firenena. Hitanareo zay, lasa izay le foty dia verina zéro indray zany ianao zao, ary nandeha nanao an'le fety sy nanao fihetsiketsehana vita ihany, fa le mody maina sanatria reo olona hiteny hoe takany nandevina alika mba marary any. Tsy entiko any amizay le resaka, fa za zany a efa niteny hoe tsisy ninona vitako tam'le Barea. Za efa zatra manampy zany de manière anonyme amy zavatra ataoko, de rehefa maresy le ekipa toanako na le compétiteur toanako de tena fier mihitsy aho, ary nefany tsy mba de fombako miteny hoe za nanampy an'io, za nanao an'io, za nanao an'io. Iverenako manko iny rehefa avy eo. Tena teneko anareo a, tena impeccable. Tsy nandrisy fanantenana ana Roro. Anteneko taminareo efa tany amin'ny andron'ny BFV izy ny anao demi-finale contre ny Algérie zany, nefa fantatro zany Roro zany, rehefa tonga ny arrosage ka marefo BFV avy any Afrika fa tafakatra demi-finale, de tao amin'ny ray aman-dreny, paix à son âme, DGMBFV Ramasinaivo ny arrosage, ary de tena fety zany, tena fety tokoa. Ry Anisé, Roro, Rotso. Zany hoe fantako zany ny état d'esprit an-dralahy, surtout zany tso zany. Ka rehefa nahita ny Roro aho hoe entraîneur amy Barea, de tonga de zany anisan'ny teny aho hoe mety io, satria nisy fotoana ohatran'ny. Efa kapiteny Rôrô iny an, tamin'ny BFR raha tsy diso aho. Anisan'ny olona consulter-n'i Tso foana izy rehefa manao composition, Tso tompokolahy zany tamin'izany. Anisan'ny entraîneur tena mahay koa zany. Fa ny joueur tonga ambony tanany zany tonga de miova. Tsy mba naka vedette hoe tatsy na taroa na anona fa tady boay kely any Ambatondrazaka any izy. Mandeha midina kely any amin'ny faritra atsimo any izy, de mahita bandy kely izy tonga de formeny. Ary io lasa mahay baolina io tompoko. Lasa mahay baolina io. De rehefa mahita an'i Rôrô aho de hitako hoe tena vitan-dRôrô io. Félicitations Rôrô a, tena tsy nitaiza zana-baratra zany na hoe nitaiza olona tsy anino tsy aninona ny BFV, ny fanjakana tamin'izany andro izany, ny ray aman-dreny Ramasinaivo tamin'izany andro izany. Fantatry Rôrô tsara zany hoe tena zany Ramasinaivo zany raha mbola resaka koa football tena nanao zany. Azo lazaina hoe pionnier amin'ny resaka hoe football d'élite napetraka tamin'izany atao hoe tao Madagasikara zany hoe Ramasinaivo zany. Azo anontaniana an'izany Andriamatoa Rôrô fa tany tsara zany. Midera ny ekipa ako an, tena hoe tena tsy hitako zany ze zao e, zao le izy an. Zany Maroc zany an. Za manokana zany tonga de efa teneniko anareo. Tonga de teneniko anareo an. Jereo tsara ny pub-ko sy ny zavatra noteneniko an. Fa tena efa tena à chaque fois te hiteny foana hoe resy tsika e. À chaque fois tena te hiteny foana hoe resy tsika e. Fa za zany mieritreritra antsika resy io any amin'ny farafahakeliny deux buts d'écart. Zay ny eritreritra Rakotomalala an. Fa tsy nieritreritra mihitsy aho hoe à tenir à tête araky ny lazain'ingahy Harifidy Ramanandraibe tamiko, nifampiantso tamiko izy teo. Tsy nieritreritra mihitsy aho hoe hahavita an'ireny niveau ireny ilay Malagasy. Jereo tsara ny pub nataoko an. Adin'ny 6 talohan'izao ora izao, izany hoe tamin'ny émission, tout juste après ny émission nataoko an'ity atoandro. Ny mpano, ty a sondage ty, ary hidirako manko izy ty rehefa avy eo. Araky ny teneniko anareo hoe misy karazana sondage atao aminareo mba hahafantarana hoe aiza ho aiza nareo. De tonga moa de efa spontané be daholo a, tezitra romotra be amiko daholo, tsy maninona zany satria ny adalako ny manao sondage sy manao ino ty izy teo, prêcher le faux pour avoir le vrai aminareo, de tena vous avez vraiment dit vrai. Hoy aho, ny mpanohatra maniry any am-pony tsy miloaka, any am-pony tsy miloaka ho resy ny Barea. Marina io teniko io satria misy mpanohitra roa, telo, efatra miantso ahy. Hoe ahoana lesy ny eritreritr'lah? Ahoana ny eritreritr'i zoky amin'io resaka Barea io? Matoa ianao manontany ahy hoa dia efa fantatrareo ny valiny, valiny, valiny tiako tenena fa ny hevitrareo no tiako anontaniana hoa. Ny anankiray tamin'izy ireo dia niteny, Tena mandreraka an'i Lisy anie ozy izy dia izao e. Soavalian'i Andriamatoa Andry Rajoelina, soavalian'i, eh, ataoko moa dia i Bitro e, na i Boikely. Soavalian'i Bitro na Boikely hoe, ary la, avadik'ilay adala politika ilay izy, ataony fampiakarana ny kotiny ozy. Alors angaha ho resy any e. Rehefa tonga eo zay ampiakarina eo ambony be. Tsy mety kosa izany hoa. Inona ny idiran'ny Barea amin'ny resaka politikanareo a? Anga raha vao mandresy eo izy de fidinginy rambony ohatrany hoe lery mihitsy ny namono an'le baolina. Misy mamarina an'izay kosa aloha. Dozy izy le anankiray indray hoe aa ny tena marina de zao, alao ny fédération mihitsy ny tena nanapa-kevitra momba an'io sport io fa tsisy idirany Andriamatoa Andry Rajoelina. Tany aloha tany zany, talohan'io adiny anenina io, alohan'ny nanoratana azy. Ny mpitondra kosa hoe andresy ny ao anatin'ny sainy zany. Fa eto le prémonition teneniko anareo, ny ahy kosa ho resy tanteraka ny vahoaka malagasy, quel que soit le résultat. Zany hoe na nandresy teo ary tsika de resitsika satria olon-kafa no ndravaka ny vanginy. De nao ampireven'ny olona amy saosy fotsiny. Resy moa tsika zao, io le ataoko hoe surtout ka hoe resitsika de ho zava-doza ny zavatra iseho. Ataon-dralahy fiakarana politika zany, fifanamboarana ny image-ny le football. Mazava be ny teniko, ho resy tanteraka ny ahy kosa ho a ny hevitro, de ho resy tanteraka ny vahoaka malagasy, quel que soit le résultat. Nafaly ary tsika fa tonga finale, resitsika. Ny objectif de azo ny kopy. Fa aza manaiky ampinonin'ny olona an'izany hoe aa efa mba nanao kosa reny e, efa mba tonga a finaliste tsika, hitatsika tay zany e. Aza mionona am'izany. Ny olona ahavita sy hahatanteraka ny tanjona iriny de hoe tsy maintsy vitako io amin'ny herintaona. Fa tsy hoe efa mba lasa lavitra kosa tsika tamin'iny. Tena fanambanina anie zany e. Tena fanambaninanao mihitsy zany hoe tena, ary le izy malheureusement marina. Malheureusement marina le izy satria le niveau atsika tsy mipermettre an'le izy. De fa exploit zany tsika tonga finale. De nefa fotony izy mahatonga an'le niveau atsika tsy tafakatra am'le izy. Fotony le olona miteny. De ohatrany hoe izy manana, ohatrany hoe tena micomprendre atsika président, tena efa mba niveau koa, fa mba navita finaliste kosa nareo, fa de zao fa ho tsy anaiko nareo eny amin'ny aéroport. Non. Tsy tokony zay. Tsisy an'izay hoe efa fa navita zay. Rehefa tsy ao ny niveau de tsy ao ny niveau. Rehefa tsisy ny miracle amy foot de tsisy ny miracle. Zay no mahatonga ana mitodika atao am'le joueur hoe le joueur aloha tena za tsy manome tsiny an'le joueur reo mihitsy na indray mipitsika akory ary. Tena efa exploit goavana vitan-dralahy reny hoe raha firenena mahantra ohatran'io, rano mbola ifampitedavana androna rehefa avy manao sport manko, le avy ny avy manao sport le mandro iny tena mahazo aina, mirelax tsara mihitsy ny vatana. Ny sakafo mbola ijaliana. Jereo anie le Marokanina na lava sy maromarotra ka mba hita ihany hoe olombelona misakafo tsara. Ny atsika olona jerena, rehefa jerena ny tarehiny, jerena ny maso, ohatran'ny olona be fanahiana zany dralahy, mampalahelo. Tena efa nahavita ary tena exploit iny. Ho antsika, ho an'ny Malagasy, du moins ho an'ny joueur, vu ny encadrement. Za tsy miteny niveau a, ny encadrement technique, tsy miteny moyen humain. Moyen humain tsika manana, fa ny technologique médical autour-n'izany rehetrarehetra zany. Reny joueur reo ve manao bilan isaky ny 3 volana? Misy fanaraha-maso an'izany hoe? Hoe atreto ny effort tena zakan'ity. Fa tsy hoe isaky ny efa misy, efa manomboka misongadina de iny de japina indray. Rehefa manomboka misy misongadina de iny de japina indray. Normal be raha resy. Satria tsy niveau. De ianao zany an, mihaino an'le zavatra niseho, sendra henoko le izy anikeo satria tezitra be zany le madamako hoe tena de tsy maintsy miteny ve i Balita hoy e? Tsy maintsy miteny ve ty président ty hoy izy, tsy manao hoe Balita fa ity président ty ve tsy maintsy miteny e? Efa président-n'ny Cosmos Secren ny handball. Président-n'ny Saint Michel ny handball. Président-n'ny Ascum ny basket. Farafahakeliny zay intelo tamin'ny Ascum tafakatra finaliste foana championnat de Madagascar. Fa zao ny zavatra teneniko anareo, zavatra tena fadiko indrindra de ny miteny alohan'ny match, ny miteny mi-s'adresser amin'ireo joueurs ireo alohan'ny match. Satria za tsy teknisianina, mahay handball aho, fantako tsara ny handball, za gardien de but. Fa misy olona tena nianatra manokana mihitsy am'izany hoe mpanazatra. Misy olona tena nianatra manokana mihitsy amin'ny hoe zao ny fomba firesahana amy joueur. Tsy maintsy miteny Andriamatoa Andry Rajoelina. En plus, il confond tout. Eh, mahatonga anah miteny anareo. Ireto Barea deux reto de hisy hiakatra ao amin'ny Barea un, any amin'ny crème de la crème zany. Ity championnat d'Afrique des nations ity na hoe CHAN de natokana ho an'ny joueur milalao Afrika daholo io fa tsisy milalao aty ivelany. Ary efa nazavaiko teo zay ankeo hoe tsy azo afangaro amin'ny CAN, Coupe d'Afrique des Nations. Ni-intervenir nga Rajoelina, nareo any amin'ny YouTube mety tsy maheno, fa henoy ne ny teniny de menatra ianao. Nareo staff technique rehetra. Afaka ora vitsy dia hanomboka ny finale tsika ary tena sambany teo amin'ny tantara hoe tafiakatra finale amin'ny coupe d'Afrique des nations zany. Eto aloha za dia midery ary tena sambany teo amin'ny tantara hoe tafiakatra finale amin'ny coupe d'Afrique des nations zany. Henonareo tsara zay. Il confond tout. Zany hoe tsy fotoana fitenenany, tsy fotoana anomezana pression à 2 heures, à 3 heures de temps avant ny match asianao pression, ary en plus efa le mode opératoire andry Rajoelina dia azo vidina daholo ny rehetrarehetra. Ny toetrany zany ny tiany ampitainy amle joueur hoe c'est quelqu'un qui corrompt par tous les moyens, ataovy moyen rehetrarehetra. Tsy voandrano tompoko ny nahaino an'izany. Ataovy moyen rehetrarehetra zay ampalany ahy. Ataoko moyen rehetrarehetra zay ampalany ahy ho filoham-pirenena. Fa saingy zao le football tsy ohatran'izay, misy ny réalité du terrain. Fa ity any amin'ny fifidianana vitan'i Lery mamadika ny urne, mi-charger urne sy manao an'ity rehetrarehetra ity. Fa any amin'ny football tsy tafidy, tsy tafy zay hoe ataovy ze moyen rehetrarehetra rehetrarehetra. Qu'est-ce qu'il sous-entend par là? Andraso. Raiky hoe ataovy ny moyen rehetrarehetra. D'accord e, moyen rehetrarehetra mety hoe moyen physique, moyen technique, fa ça sous-entend quelque chose. Ary tonga de efa resaka fizarana vola. Ahoana ny boay kely ny ty? Heureusement hoa tsy ny influence, za zany j'ose dire zany hoe tsy ny influencer ny équipe joueur antsika na en po na ino ty izy teo, en vrai na en faux ny tenin'le filoham-pirenena. Fa ny nataon'ny boay kely ny azy ny nataony ny lalao. Matetika rehefa amin'ny haut niveau manaraka ianao tsinona nanao na nanao formateur de formateur zany ny tena tamin'ny momba ny tennis tany Sarasota. Zavatra tenenina amin'ny joueur voalohany indrindra de hoe prends plaisir. Amuse-toi. Ce n'est qu'un jeu. Mais c'est une compétition. Zay zany apetrako ao anatin'ny teninao foana zay fa tsy hoe tu vas gagner 100 000 $ quand tu passes le huitième de finale. La huitième de finale. Tsy fiteny amy joueur zany. Azo 2 millions euros anao fa raha azonao Roland Garros, ataovy misambadridaka daholo io rehetrarehetra io. Fa prends plaisir, amuse-toi, sois détendu et relax. Zay le izy. F'ity. Hita mihitsy zany le olona hoe tsy niaina tao anatina sport na haut niveau na niveau moyen. Adinao tsy fantany. Jereo tsara anie, tsisy nidiran-dRamalagasy ny aferan'ny CAN Barea tafakatra finale ry zalahy. Fa vao niditra afera le filoham-pirenena voalohany. Efa nilazaiko teto zay omaly hoe ny tena loza amin'ity zavatra ity nefa Andriamatoa Andry Rajoelina de zao e. Vao rapilay e. Makany a Kenya ianao vita. Tsy makany Kenya ianao vita ao. Izy faute-nao. Satria ianao isan'andro isan'andro ianao de tsy maintsy manao bévue, tsy maintsy manao erreur. Ary misaringitra miezaka foana ny créer événement de efa kopy ny olona e. Io ndray zao misy événement de japin'ny rio. Ary raha azonao atao angamba zao ny nasiana fety amin'ny 13 octobre na 14 octobre izay. Raha ny tena marina manko tokony izay ny fetin'ny indépendance de asianao. Tsy miraty mihitsy ianao occasion. Ka tsy asianao an'izany hoe fihetsiketsehana. Efa kopy ny olona. De fitsenena manetsiketsika eny Vato, tsy haiko rahampitso angambany izy iny. Tsisy contre an'izany. Fa nen'olona ao am palais le filoham-pirenena miandry. Coupe nentin'ny joueur avy any. Herinandro alohan'ny finale dia efa namangy an'ny équipe de France tany Clairefontaine sa taiza Emmanuel Macron, après il s'est fait oublier. F'enao aty amin'ny finale, aty amin'ny demi finale ianao vao manomboka miparady. Le enao nanome avy ato ambadika tsisy malala iny no tena mety iny. Iny no izy iny. Fa vao nanomboka nidedaka ianao de ozy ny olona hoe mialà any mialà any la poisse. Tena nitady kiraro tsikitsiky. Malagasy mino an'izany e. Mino an'izany ny Malagasy hoe porte malheur ty olona ity. De tsy afaka aminao iny ça va vous coller à la peau. Tout au long de votre vie. Ary d'ailleurs zay le izy. Ze zavatra kitihan'i Andry Rajoelina tsy maintsy potika. I Andry Rajoelina rery no manana définition an'izany atao hoe autoroute. Ka misy omby mandeha eny amboniny, omby tsaretin-dRaneva. Hay, maninona zao ny bolisy? Bolista tsisy idiran'i Rajoelina, tafakatra finale na champion mihitsy. Satria eritreretin'i Rajoelina fa tsy populaire ny bouliste, ny petanque. Raha misy sport tena hoe populaire ao Madagasikara, amintsika miteny dia ny petanque tompoko. Ary reconnu mondialement. Ny petanque malagasy. Vao mihaona amin'ny malagasy na italianina ireny na reny le frantsay efa kalaza ireny tonga de mangovitra. Vao mijery tableau ah, malagasy maty lesany. Vao nidiran-drapilay ny afera de vita. De tena ianao, ah, za nanaraka ny teninareo de tsy nandeha, ah, ah. Nandefa minisitra ianao e. Minisitra boribory be takana iny nalefanao tany. Tsy tamin'ny voalohany ne pratiquement tena hoe vola nalefanao de efa tonga de efa mika iny misy mikarakara iny sy ny karazany, tsisy pression le joueur e. Fa vao mahay, de en plus ny tena grave amle zavatra ataonao an, ohatrany hoe enao no tompon'le vola, azo avy any amy café, de rehefa mifandinika zay de zao, de any, tsisy idiran'ny minisitry ny fanjakana tompoko ny fitantarana ny federation, ze tian'ny federation atao amy vola miditra ao aminy. Ary ny tena zava-doza raha tsy azon'ny fanjakana atao mihitsy ny manongana ny président an'ny fédération ny football izany, fa zany institution matanjaka zany. Fa saingy zao ty olona ty moa olony tena politika tokoa ny atongavana eo, de manaraka an'izay sitrapon'ilay anankiray, afera amin'ny samy nandra, k'inona moa ny azonao lazaina fa samy nandra no manao azy eo. Tsisy idiran'i Andry Rajoelina ny prime azon'ireo boay kely ireo. Anjaran'ny fédération ny manapaka an'izany. De nony eo aho le teneko anareo hoe hatramin'ny victoire de David Lery corrompiavana. Tadidio zany tsika ka mahandresy zany ka tena mino aho fa ataovy ny fomba rehetra zay handresena de. Ny prime zay ho azo eo zany satria rehefa tafiakatra an'io zany tsika ka mahandresy zany ka tena mino aho fa ataovy ny fomba rehetra zay handresena. Zany satria rehefa tafiakatra an'io zany tsika ka mahandresy zany ka tena mino aho fa ataovy ny fomba rehetra zay handresena de 3 500 000 dollars zany ny prime zay ho azo ka rehefa. Adin'ny 6 alohan'ny, adin'ny 6, adin'ny 3 alohan'ny tenenana an'io, nanao an'io fandaharana io tsika. Isika no, isika niteny hoe zao, sao mitapitapy eo indray ry fédération de ambakay nareo tanora ireo, sao mitapitapy eo indray ry ministère de ambakay nareo tanora ireo, fa zao ny tantalin'ny vola azo amin'ity, zao ny tantalin'ny vola azo amin'ity ray ity. De iny moa zany asa tsy maintsy adiny 2 après, adiny 1 après izy niteny, rehefa vita ny fandaharana, rehefa nenoko le izy, toa ohatran'ny zavatra nitenenintsika tato, ny naveriny, nefa izy tsy tokony hiteny an'izany. Mpandresy lahatra dia io zany tsy atao ohatran'ny tamin'ny prime ny demi finale hoe 60% no ho an'ny mpilalao sy ny staff technique fa sy 40% no ho an'ny fédération, fa dia rehefa mifandresy lahatra eo ny fandresena eo dia anareo dia 3 millions de dollars zany iray manontolo no zarainareo mpilalao sy ny lamina atao eo anivony miaraka amin'ny coach zany sy ny équipe technique, nareo no mandamina azy. Araky ny teneniko teo hoe tsisy idiran'ny filoham-pirenena ny fizarana vola ao anatin'ny sehatry ny fédération sy ny équipe nationale. Raha te hanampy ny filoham-pirenena dia anjarany no mi-gérer an'iny hoe meko an'ity nareo atao frais en avion, meko an'ity nareo atao frais ana hôtel satria tsy ampy ny volanareo indraindray. Fa raha vola hoe vola miditra an'ny fédération ho an'ny fédération, tsy manana droit mihitsy ny filoham-pirenena mi-s'immiscer na mi-s'immiscer amin'ny fitantanana na ny fizarana ny reny vola reny. Zay zany tiako marihana zay. Izao ny zavatra mitranga am'izao fotoana zao dia mody moramora maina molotra le vahoaka malagasy, mangina ohatran'ny voapaty Antananarivo. Oui. Inona zany no tokony lazainy de lazaintsika mianakavy am'izany? Tsy maroka mihitsy mivato manakana atsika ho tsy ho champion d'Afrique. Tsy maroka. Fa raha mba ampy vitamine tsara tsika mianakavy, ampy tsara ny fanarahana maso eo anatrehan'ny fitsaboana, fahasalaman'ny joueur, mino aho fa tsy reny ny résultat. Fa de atao tandramokotra fotsiny, atao inona moa filazana zany? Tip top, ohatrany hoe atao tsisy zavatra hoe soutenu zany na continu. Fa eto ohatrany mety ndao ohatrany mampino zalahy reto fa mampety ny visibilité politique atsika. Mety président, visibilité ho anao io. Ah président, aza miditra amin'io fa tsy visible. Aza makany Maroc ianao fa Maroc zany ne mafy be zany président e. Resitsika raha vao makany, resy Maroc tsika io, tsy maresy amin'ny Maroc tsika zany. Be de be ny risque makany fa aleo anao tsy makany. Tonga de vao maika confirmer la poisse. Eny ary, aleo fa hiteny ary za. E zay ngamba no mety azonao atao de ao vola atao resao zao araky ny mahazatra e. Nefa le fety izy miteny mihitsy vao maika mitondra la poisse ho an'le joueur. Tsara anie ny premier but iny e. Tsara anie ny premier but iny e. Deuxième but koa construit tsara. Ary tokony hisy troisième izy teo. Za tsy hiteny hoe taim-baolina le baolina ny Maroka teo iny, fa raha ny tena marina ka tena hoe arbitrage normal, dia rehefa nisaoty le défense ny défense ny Barea, de ohatrany somary nidominy le numéro 9 fotsiny, kely fotsiny, tsy hita maso, de tonga de tsy tafasaoty de lasa ny baolina, de zay. Fa raha averina ohatra amy caméra iny de hita hoe misy faute iny, fa le arbitre moa. Asa raha tadidinareo ny teny ray andray hoe raha vao arbitre avy any Kenya na Zambie na Tanzanie na Ouganda tam'izany na Maurice dia resy foana tsika. Nisy hors jeu firy teo? Farafahakeliny anakiroa. Tazanina fotsiny. Zay zany resaka arbitre. Fa za tsy miteny hoe ny arbitre akory hoe ma za te hiteny aho e, zay mihitsy. Misy zavatra tsy matiko lolo tao anatin'ny arbitrage. Satria fa de iny aloha zany, bravo pour les joueurs an. Hay nisy an'ity teny ity tato anatin'ny fitaritana teo hoe si tu ne te bats pas pour ce que tu veux, ne pleure pas pour ce que tu as perdu. Izay mihitsy ny zavatra tokony hampitaina amintsika Malagasy hoe tsika zany matetika diso combat foana e. Diso bataille. Raha ohatra hoe ao Analakely ny fihetsiketsehana mandeha hoe ny rendez-vous de Malagasy mbola mahita rendez-vous any Ambohidratrimo any. Izay le izy. Aza adino le teneniko anareo anikeo hoe ny fiainantsika ity anie de takan'ny hoe misy gâteau Paris Brest eo ambonin'ny tanantsika de tonga avy any le lalimanga na izy tsipindina kely ohatr'izao fotsiny de mipitika na tairina de mipitika fa vao mahita an'le lalimanga tsika Malagasy de teraka TAY daholo. Veloma tompoko, mandra-pihaona, samy finaritra tompoko. Miala tsiny amin'ny teny mivatana fa raha tsy tenenina mahitsy koa manko indraindray tsy tonga saina. Veloma.